Malagasy isika. Malagasy tsara tanindrazantsika. Manankarena tantara, manankarena natiora. Malagasy manankarena fomba, manankarena fiteny. Manakory aty place fitondrana eto? Tsy fantako raha zakainao zany. Miavaka anao raha Malagasy. Raha eto an-tany tsy manam-paharoa. Tsara rafitra nandova fahendrena. Dia ny fiarahabagna hono fahalalam-pomba ka. Mbola tsara. Akory hoe? Akory liha. Manahoana? Ahoana lay a? Fa raha ny fanontaniagna dia maro tokoa. Afrikanina sa taranaka sinoa? Olon'ny saina sa olon'ny fo? Malagasy fa tsy malgache. Aoka! Rehefa Malagasy dia iray. Malagasy mahery isan'andro. Malagasy mamorogno, Malagasy magnarigny. Impito mianjera, imbalo tafarigny. Satria ny kintana no andeha ho takarigny, mijoro amin'ny heviny, ny fagnantegnana tsy ho levogno. Hoy ny tanora hoe talenta le midebra dia ireo nofinofy mbola tsy ho alevogno. Malagasy mendrika, miara-mandroso, miara-mirona. Fihavanana saro-pady ka sagnatria takalo vola. Ohatrinona ilay lamba? Iray alina. Mba atao 4000 e. Malagasy iray agnatin'ny hasambaram-piaignana. Miara-miakatra fa tsy midina. Natao ny fomba, na azo tso-drano dia niara-nifaly ny mpiray vodirindrina. Madagasikara tsy miaina amin'ny tany ny any am-pita. Mbe teny hoe ny gasy mahavita dia hafa ihany ny eto amintsika. Manankasy tsara e! Matsiro ery ny fahasamihafagna, izay lasa firaisankina nampitambatra antsika. Dia mbola ho asandratra avo ilay Madagasikarantsika. Ka na aiza na aiza misy anao dia andao hamiratra indray. Isika Malagasy. Salama nareo. Salama. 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 Salama e. Salama. Isika iray. Ho fotoana mamy iarahantsika mifaly ny asaramanitra miaraka amin'ny Telma.